Miarabantsika rehetra indray izay eto amin'ny fandarana Passion Tado eto amin'ny fahita lavitra Kolo TV mazava ho azy no anaranao ity fandarana ity. Nanome fotoananao izay tamin'ny herin'ny anio indreto ary izahay androany. Ity ihany koa ny tanorantsika manana talenta eo amin'ny fanatanjahantena, mazoto sy miavaka tokoa rehefa manana ny toerana ambony ity tovavy hiaraka amintsika amin'ity anio ity ato anatin'ny fandarana. Tsy izay izany fa finaritra ary ny taranja tenisy ny tena manavanana sy mampiavaka azy. Araho ary ny fandarantsika. Tovovavy novolavolaina ho ity ary ihany koa hanao fanatanjahantena finaritra. Nanaraka dia finaritra Andrea Madison, ny fahafantaran'olona anahy dia finaritra 12 taona aho, dia ny passion dia ny fanaovana tenisy. Efa azo atao hoe antaonany maro izay no nanaovany finaritra ny taranja tenisy, fa ny tena namporisika azy anao izany kosa dia ireo ray aman-dreniny. Efa nanomboka tamin'izaho mbola kely ihany nanomboka nanao tenisy, efa tamin'ny 2010 ngambany izay, fa 2012 vao ny tena nataoko sérieux ilay izy, vao nanao compétition aho. Dia tamin'ny voalohany ray aman-dreniko nanao tenisy, dia nanaraka any zareo foana dia lasa tianao farany. Dia ozy koa ny dadanay mamanay hoe amin'ny fiainana tsy maintsy manao sport, dia io zany sport safidiako, dia lasa nataoko foana ilay izy hatramin'izao. Raha fialam-boly sy fitazam-batana ihany no tena anton'ny nanaovany finaritra ny tenisy. Taty aoriana kosa dia nahatsapa finaritra fa mety aminy sy amin'ny hoaviny ny hiditra amin'ny sehatra fifaninanana amin'ireo sokajy maro isan-karazany. Le fanaovana tenisy zany mahafinaritra be, surtout le voyage, ohatra hoe manao compétition any ivelany, mahita tanàna, miaraka amin'ny namana, défendre Madagasikara zany eo amin'ny vatany. Le manao tenisy zany tena sarotra amin'ny vatany satria izy mila fizika be, ohatra hoe mila souffle be satria miazakazaka be eo ambony terrain, tsy maintsy tsara fo ohatra, satria ohatra ny hoe indraindray le resy reny dia miaka-midina be zany le tension, le fo, dia le izy ohatra sarotra ihany dia tsy maintsy manana mental koa, satria ny mental mitondra ny fanaovana tenisy, ohatra hoe tsy miabandonne ambony terrain fa atao hatramin'ny farany na inona mitranga. Tsy mora nefa ny fianarana ity taranja iray ity satria mila ezaka mafy na ara-batana na ara-tsaina ary indrindra moa fa eo amin'ny fandaram-potoana. Tamin'ny 2010 izaho mbola vao nanomboka dia mbola tena ohatra ny tena ambany be nivoako, fa izao hoe fa hitako fa manomboka azoazoko ilay izy, ohatra ny nanomboka tamin'ny 2014 ilay izy ny tena azoko, satria tamin'ny 2014 nahazo an'ilay prix meilleur espoir dia tamin'iny tena azoko ilay déclic zany, dia lasa zaho ohatra ny lasa tena hitako fa nievolue be zany hatramin'ny anam-pianarana n'aiza n'aiza, satria ilay manao sport manokatra ny saina zany ilay izy. Amin'ny fiainana andavanandro aloha ilay izy tsy dia maninona fa sarosarotra ihany ilay miara-mianatra aminy, fa vita ihany ilay izy rehefa tena atao amin'ny fo, satria ohatra hoe mirava amin'ny 10 dia manao tenisy amin'ny alina, izay vao mody vao mianatra indray, dia fo maraina be indray mandeha mianatra, dia ohatra ny hoe izay foana ilay izy. Dia mahasarotra anazy koa zany ilay tenisy tsy mandeha irery mihitsiny, fa ohatra hoe tsy maintsy asiana fizika, miazakazaka, asiana rehetrarehetra, dia lasa tsisy fotoana ohatra hoe anaovana zavatra, dia tsy maintsy manao sacrifice be zany rehefa te hireusir zany amin'ilay sport. Tovovavy mitsinjo lavitra tokoa finaritra ka na dia tiany aza ny fandresena dia lahara-pamehanao azy ihany koa ny fahombiazana amin'ny fianarany. Hainy tokoa no mampiaraka ny fialam-boly sy ny fianarany ka ankoatra ny faniriany mba hitondra avon'ny Madagasikara amin'ny sehatry ny tenisy dia miezaka mafy izy amin'ity taranja ity hatrany mba ahafahany manohy ny fianarany any ampitan-dranomasina. Mahatsara amin'ilay fanaovana tenisy aloha ny aminahy, amin'ny personnel zany satria izy sady ilaina foana le sport amin'ny fiainana zany, mila m'entretenir vatana, dia satria ohatra manao tenisy ianao ohatra dia tsaratsara résultanao, dia miditra anatin'ny dossier scolaire ohatra n'ilay izy, dia avy eo lasa afaka raisin'ny université ianao, manana chance kokoa zany ianao andraisan'ny université anao na ohatra zany na grande école arany, satria efa hitan'zareo hoe ito efa nanao tenisy, satria le tenisy ao anatin'ilay activité extrascolaire zany dia micompte be amin'ny fiainana ilay izy. Dia ny maharatsy indray manao tenisy ohatrany le niveau ambony ohatrany le sacrifice atao zany eny, ohatra hoe tsy mandeha vacances be, mikotrana, tsy mandeha fety fa mikotrana, zay zavatra hohanina, mikaoty daholo zay zavatra atao rehetrarehetra zany amin'ny tenisy, na matory na hohanina na
fa ankoatra izany dia tsy very maina mihitsy ireo fahafoizan-teny finaritra sy ny ezaka ary ihany koa ny fanazarantena tsy tapaka izay nataony ka nazahoany fandresena maro fandresena izay zary fotoana namarika azy ihany koa. Fotoana nanamarika anay indrindra zany le tamin'izay nanao championnat d'Afrique zany tamin'ny 2016 angamba nisay tamin'izany mbola catégorie U14 be da be zay nandeha tamin'iny dia tamin'izay tonga taty dia za zany 7e tonga tany 7e d'Afrique dia zany nahazo meilleur classement dia faly be tamin'iny dia lasa azoko kokoa ny déclic hoe mipotrana tsara mafy amin'izay aho zany dia amin'izay hitako foana ny hafaliana dia le tamin'izay nahazo premier titre championnat de Mata junior tamin'ny 2015 vao nahazo championnat de Mata junior voalohany U14 dia avy eo nahazo kokoa le U16 fandroany dia fatelo koa mbola azoko U16 tamin'ny heritaona dia miankina amin'ity zany le izy. Na izany aza nefa dia maro tokoa ireo tombontsoa azo amin'ny fanaovana azy ity ary dia hita taratra amin'ny fiainan'ny finaritra andavanandro izany. Eny na dia misy ihany koa aza ny lafiratsiny eny atsifatsifany eny. Iny rehefa resy moa za zany dia déçu foana fa le tsy dia mampaninona loatra rehefa miadatra amin'ny farany rehefa atao daholo izay afaka natao tao ambony terrain rehefa tena miady tsy miabandona tsy milasa ninina dia le izy koa na resana misy zavatra enarana foana amin'le izy ohatra hoe rezinao dia amin'ny herinandrainao travailler izay tsy nety amin'ilay nataonao dia amin'izay ianao miprogresse foana zany satria rehefa resy ianao vao miprogresse mila resy foana zany amin'ny fiainana fa tsy mandresy foana. Zavatra tiako lazaina zany dia ohatra hoe rehefa misy zavatra tianao ataovatra amin'ny faran'le izy mifonce avy manao an'le izy miadia mafy le izy miadia mafy manao an'le izy amin'izay vitanao tsara le izy na inona ny tenenin'olona na inona tsy maintsy ataonao rehefa tianao le izy dia ataovy. Fa ao anatin'izany sehatry ny tenisy izany hatrany dia tahaka izao indray ary ny fahitandreo manodidina any finaritra azy. Raha momba amin'ny finaritra manokana depuis mbola kely izy nefa fantatro samy ray club tany Asuta tany Akato izay dia efa tamin'izany izy mbola kely izy dia izay efa lehibe moa tamin'izany dia efa nahitana azy mbola bolibolina kely izy tamin'izany. Zao izy efa nelehibe dia niakatra ihany koa ny voany dia niova koa plutôt lasa ny efa ama demoiselle anazy dia efa lasa micool misokatra kokoa. Bon mampiavaka azy angamba ny mental satria tsy manaiky mihitsy izy surtout rehefa eo ranao match ohatra mety matahotra kely izy amin'ny voalohany fa au fur et à mesure mandeha le match dia miezaka tsy milaso intsony izy. Manana ny toerany izy nefa mbola mila ezaka sy manatsara ireo teknika hatrany raha toka dia ho lasa lavitra. Raha techniquement resaka zaho en tant que technicien moa zany sady namany dia gamba ny service mbola mila ampiana kely dia ankoatr'izay ny fahamatorana ao anatin'le filalao koa fa bon iny au fur et à mesure mahazo expérience dia mandeha tokony andeha ho azy. Fa araky ny anarany dia tovovavy mahafinaritra tokoa ifinaritra mitondra fifaliana ho an'ny manodidina azy. Izy aloha dia tena joie de vivre cool tena raha vao tsisy anazy ny tanàna dia mangina fa dia izay izy manome ny ambiance sy ny rehetrarehetra dia mahafinaritra be dia rehefa ohatra entraînement en groupe zao dia tena samy mahazo fafinaretana avy daholo ny rehetrarehetra sy na mifalifaly cool daholo zany zavatra izay mandeha rehetrarehetra mety hoe misy sérieux kely nandray fa mandeha amin'ny tokony izy foana le izy nefa. Amarana ny fandaharana amin'ny tian'ity sy ny fiarahana amin'ny finaritra ary ny tontolon'ny tenisy dia izao ary ny afatra. Ngamba ny afatra dia hoe ny za tsy miova mahafinaritra finaritra sy na izay nefa nahalalana finaritra hatramin'izay dia que ce soit au niveau amin'ny fianarana dia tafita amin'ny ambony indrindra dia surtout ny tenisy amin'izay tanjona irina faran'izay avo indrindra.
vehivavy mavitrika matanjaka ary miezaka izay no azo maritana ny finaritra ao anatin'izany tontolon'ny tennis izany. Fanatanjahantena no entina taminao tamin'ny tian'io ity nefa fantary fa mivelatra dia mivelatra tokoa izany fandaharana passion d'ado izany manolotra ho anareo ny talentan'ireo tanora eo anelanelan'ny 13 ka hatramin'ny 20 taona izany hoe mety ho mpanakanto ao anatina mozika havananao amin'ny sehatry ny asa tanana na ihany koa fanatanjahantena sy ny ohatran'izany dia hitantsika eto amin'ity fandarana ity avokoa ka manasanareo izahay zarao eto amin'ny passion d'ado ny talentanao ny fialambolinao mifandraisa aminay amin'ny alalan'ny page Facebook ny Cool TV FM na miantsoanay mivantana amin'ny laharan-tariby izay efa hitantsika amin'ny fahita lavitra eo. Mankasitraka amin'ny fanaranareo anay hatrany mandrapeona indray veloma tompoko.